Mihemotra amin'ny fotoana manaraka indray ny tatitry ny vaomiera manokana misahana ny fiampangana manoloana ny fitsarana avo na ny Commission spéciale sur la mise en accusation devant la Haute Cour de Justice. Nanambara ireo mpikambana ao amin'io vaomiera io, izay notarihin'i Pierrot Andriamiatrikarivo filoha lefitry ny vaomiera, fa sarotra ny asa satria mila fijerena manokana ireo antontan-taratasy maro ary noho ny pitsopitsony izay tsy maintsy mbola natao dia tsy maintsy nahemotra ny fivoriana. Nanaiky izany fanemorana izany ihany koa ireo solombavambahoaka teny an-toerana. Nosokafana amin'ny fomba ofisialy androany talata ny fanombohana ny asa rehetra ao amin'ny tetikasa Miami any Toamasina. Nanatrika izany ny filoham-pirenena Andry Rajoelina sy ny. Nandritra izany fotoana izany no nanambarany fa ho toy ny Miami tokoa ny tanàna Toamasina ka ahafahana milomano ranomasina, ahitana toerana filalaovana, fialamboly sy fanaovana fanatanjahantena, mpivarotra entana, Vokatra avy ao Toamasina ary toerana goavana afaka hanatanterahana lanonana, araka ny efa nampanantenain'ny filohan'ny Repoblika nandritra ny fampielezan-keviny. Araka ny fanazavan'i Gérard Andriamanohisoa, mpanolotsaina manokana ny filoham-pirenena dia vinavinaina ho vita amin'ny volana martsa 2021 ny tapany voalohany amin'ny asa. Nifarana tamin'ny ady sahala iray noho iray ny lalao miverina nifanandrinan'ny Barea an'i Madagasikara sy ny Elefantan'i Côte d'Ivoire. I Franck Kessié no nahafaty ny baolina voalohany tamin'ny penalty azon'ny Ivoariana taorian'ny fahadisoana nandray tanana tao anatin'ny faritry ny 16 metatra nataon-dry Rémi Morel. Nosalahin'i Ibrahim Amada tamin'ny minitra faha 51 ny isa. Iray noho iray no nisarahan'ny roa tonta izay samy manana isa fito amin'izao fotoana izao.